Tsisy vola, de manehana foana mandeha aty fa lafo be aéroplane, hôtel, tout ça. Ça fait voa foana atsika. Et là, il faut faire attention tiaka amin'ny resaka coronavirus izy koa lasa stade 3 état français, la France, mety possible misy répercussion, tena misy répercussion aty. De efa avy eo le fomba an'le olo koa tana le olona mandeha aty, 65 % vazaha, français, mety mataotra mandeha aty Madagascar. Même izy koa Air France mbola mandeha, le olona mieritreritra ahoana ve tsika andeha Madagascar, sa vacance, sa business, so de tavela re de tsisy roplana tsoka tafavianatsika, de ino atao antsika aty tavela Madagascar ohatran'ity? Le olona mieritreritra koa mety problème koa amitsika. Fa il faut après protéger le peuple, je pense. Peuple tana voalohany andreny mila protéger le peuple, même izy koa mijany en France, mijany Éthiopie, tsy manino fa Hoe tokony hidina ave zany ny seranam-piaramanidina ohatry ny any amin'ny firenena-kafa zao fa zao hitantsika ao, hitanteneny koa izy koa état français lasa stade 3, mety possible ajana Air France, fa mila mahita, mila eritreritra antsika conséquence an'io, mety misy conséquence be koa io. Après éthiopiana koa, éthiopiane mbola mandeha amin'ny Guangzhou, amin'ny Chine isan'andro, mbola misy sept vol amitsika ao. De indray tana nareo mijery mpanao gazette andafy ny tena tsy manina, c'est pas la peine de fermer les frontières. Marina sa ty marina? Tsy haintsokany, tsy haintsika mihitsy inona dikan'ity virus ty zao. Misy tena aza akatona, misy tena vaut mieux akatoka daholo, fa izy koa akatona daholo, tsisy roplana tonga mandeha aty, mety problème économique, lasa problème économique atsika fa tsisy client ntsony, surtout resaka secteur du tourisme. Secteur du tourisme tena mijaly be amin'ny problème, risque crise financière, crise politique, crise ohatran'ity, de secteur du tourisme foana mahazo an'io. Fa tsika toa tsy tsisy roplana ntsony, tena problème koa. Sa nosy La Réunion mety possible mbola tsisy virus, de mandeha La Réunion, via La Réunion, fa ohatran'ny teneny toa vahoaka tokona faut faire attention, i tokony prioritaire, hein? Il faut faire attention. Maintenant izy koa tapaka compagnie étrangère, de tapaka, de hitantsika tsy manino, fa il faut se protéger, je pense, c'est prioritairement, hein. Il faut se protéger, fa hitanao i mety misy double percussion izy koa tsy mikataka les compagnies, le mandeha zao tsika mbola tsisy corona, fa izy koa tsika manomboka misy am'le resaka Facebook zao, réseaux sociaux, mpanao gazette, de lasa dolany dans le monde: Madagascar patati, Madagascar patala, Madagascar, Madagascar, Madagascar. Haute saison amitsika manomboka mois de juin ty. Izy koa mois de juin mbola misy corona ty mitofoka, de lasa maniana atsika, lasa be da be le izy problème, on va perdre la haute saison 2020, parce que haute saison manomboka juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. Fa le olo izy koa de coronavirus manomboka baisse andafy, de amitsika manomboka miakatra, de le olo mieritreritra: ah, vaut mieux tsika tsy andeha mijery baleine amy Sainte Marie, fa tana amy gazette, mpanao gazette rehetrarehetra misy coronavirus ary, de tsisy hôpital, sasahirana be zao à Madagascar, vaut mieux tsika tsy mandeha Madagascar. C'est ça la répercussion. Vaut mieux se protéger maintenant, de milamy efa avy eo haute saison io izy koa milamina. Aiza aiza tompoko le fisokafana anatina zotra fiaramanidina Bekopaka sy Ranohira hoe atao isintonana mpizahantany? Non, mety possible tsara, fa izy koa mila touriste, izy koa misy touriste be, mety tsara io. Hitanao, tadidinareo fa à Madagascar fanana ny vol amin'ny Twin Otter re, fa ohatrany najano au bout de 6 mois, fa ohatrany tsisy, mbola tsisy rentabilité le izy, de najanona le izy. Ranohira mety possible mandeha circuit du sud, le circuit le plus vendu de Madagascar resaka fizahantany io, te tokony mandeha io. Ohatrany tonga amin'ny Ranohira le olo, de mandeha amin'ny parc de l'Isala. Fa problème isan'andro amitsika, il faut au moins tenir 6 mois minimum, resaka vola, resaka trésorerie. C'est pas anao mitondra roplano androany, de ale andao rapitsy amy Ranohira, de manomboka rapitsy, de fin du mois ouais, le ty mbola tsisy olo, de akatika an'iny, de lasa ratsy. Il faut au moins 6 mois minimum, un an, tondra payer carburant, payer pilote, payer charge en aéroplane io, de mandeha anao manomboka 6 mois, manomboka mandeha io, peut-être même un an. De ty ity Air Madagascar Air manamboatra an'io le commercial, fa tokony agence de voyage et tour opérateur koa manamy publicité an'io avy nareo zao a, nareo fa antra tsy mila mandeha tomobile, sa mandoa tomobile, sa misy problème tomobile, de zao misy roplana mandeha Ranohira direct, nareo mandeha Twin, Tana Twin, Tana Ranohira, de mandeha amin'ny Isala, de miverina, tsy mandeha amin'ny lalina ntsony, misy olona tsy tia lalina. Mais c'est ça, il faut faire la publicité avant. C'est pas androana rapitsa sokafa liny, de miandry anao tsy mandeha, de akatona io, tena pire. Surtout resaka publicité, de hitratrany olona ahoana hoe mandeha le zao, tsy mandeha maka aéroplane, problème an'iny, de lasa confusion be le izy. Moi, je pense possible mandeha io, fa il faut avoir les reins solides, mila trésorerie, de tsy maintsy ampina le olona manano communication an'io, mila ampina le commercial, mila ampina communication aty Madagascar sa any ivelany koa, surtout am'le théorie andafa sa aiza, en Allemagne, aiza aiza tana misy olo entre 60, 70 ans mbola mandeha matanjaka, 80 ans, fa tsy afaka tsony mandeha tomobile, de aéroplane izy koa. Fantranjareo mety possible mandeha amy parc de Lichal, de mandeha Ranohira en aéroplane, voaka aty aloha, de misy hôtel akaiky eo, de c'est bon, mais il faut faire.